Miarahaba antsika rehetrarehetra manaraka ny fandaharana météo amin'izao fotoana izao. Mino izay efa nanao fety sambatra daholo isika rehetra isan-tokantrano. Ato anatin'ny 24 ora ary dia talio no mandrafitra ny andro amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny, ary ho an'ny faritra sisa kosa dia tsioka avy any atsimo atsinanana na alizay. Vokatr'izany ary dia hitohy foana ny oram-baratra afa-tsy ny tapany atsimon'ny Nosy iny ary ho mafimafy ny fitsiokan'ny rivotra any amin'iny morontsirak'i Melaka sy Menabe ary any atsimo any. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia azo sisan'oram-baratra ny aty amin'ny tendrony avaratra sy ny avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ary mety ho an'ny faritra sisa fa ho arahin'orana kosa izany ny aty Mananjary ary hanao endrika tandrifindrahona izany ny aty andrefan'ny Amoron'i Mania aty. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia saika hanoram-baratra manerana ny Nosy afa-tsy ny aty Sava sy ny tendrony atsimo aty izay ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana antsika dia ny maripana ambony indrindra, ambany indrindra dia somary nahitana fiakarany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany, 18 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra sy Fianarantsoa aty, ary ny ambony indrindra kosa indray dia nisy fidinany ho an'ny morontsiraka atsinanana sy Antsirabe ary Fianarantsoa. 35 degré celsius ny mafana indrindra hitantsika aty Antsohihy aty. Toy izao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Johannesburg, Nairobi ary Comores. Ho avy ny orana any Milan sy Bangkok. Azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka any Maurice sy La Réunion ary hanoram-baratra kosa ny any Seychelles. Ho an'ny rahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 16 minitra raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 24 minitra. Izay ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.